amin'ny anarany jesosy kristy tompo no era-balainareo zay manaraka ary koa miaino ny fandarana azo antoka fa navoto amin'i kristy zay indraiky etako ny mpitandrina sofony rina raha mbarosaona ary dia matoko zahay fa no fahasoavandriamanitra no fitiava zay nitiavany an'izao tontolo zao araky ny tenin'andriamanitra hoe fa toy izao no itiavan'andriamanitra zao tontolo zao no meny ny zanan'lahy tokona mba tsy ho very rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay fa andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho am'izao tontolo zao hanameloko zao tontolo zao fa mba amonjeny zao tontolo zao araka voalaza amin'ny jaona toko fahatelo andiny eny ambe folo sy ny fito ambe folo ka mifahasoavan'andriamanitra eo amintsika rehetra ka de ho tanteraka amintsika mifikasany sisapony araky nyzay ny antony nanomezany an' jesosy amonjy zao tontolo zao tsy resaka tompo ivavahana no na ny rahan'andriamanitra an' jesosy kristy tompo zanany fa izao tontolo zao mihitsy ary zay no natonga tsy mba nanavaka an'izanitsy izy ka mba azon'andriamanitra manampy antsika am'izao fandarana izao ivavaka itsika saotra anao zahay andriamanitra fa mifahasoavanao de tanteraky zao fotoana zao ary matoko sy manantena fa ny fananao masina no isaina fa indrena fahalalana ity mpanompo tsy mahasoa ity ary ametraka ny teny am'vavako ary indrindraindrindra hitondra ny teny any amin'ny olona rehetra izay manaraka sy miaino zao fandarana zao rehefa noforanao ny sofiny sy ny fony ary andraisan'ny tsara ny teny araky ny saina zay foamianao azy ka do anao ny dera hoanao ny saotra hoanao ny voninahitra andriamanitra amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo saotra andriamanitra amen alleloia araky ny zatra nambara tamin'ny farany teo de nidresaky mbony amin'ny adama voalohany sy adama farantsika ary jana teo amin'ny korintiana voalohany toko fa 5 ary ny andininy 5 azao mivolaza tam'zany korintiana voalohany toko fa 5 andininy 5 zany amin'ny anarany jesosy kristy tompo manao hoe araky zany ko voasoritra hoe adama voalohany-da natao mananaina adama farany natao fanahy mahavelona adama voalohany-da vadiny eva de mananaina satria fofinaina avy amin'andriamanitra no nahavela azy adama farany kosa mazava tsara fa jesosy kristy tompo dia avy amin'ny fanamasina no natorotorona ny maria ka de natonga ny jesosy kristy tompo tonga zanak'olona zay ny zavatra voalaza eto adama voalohany sy adama farany raha vakena ny andiny eny amby efapolo manazava an'izany korintiana voalohany toko fa 5 andiny eny amby efapolo amin'ny anaran'i jesosy manao hoe anefa tsy zay amin'ny fanahy no voalohany fa zay amin'ny mananaina de vao zay amin'ny fanahy tsy le adama farany zay araky ny fanahy no tonga voalohany fa le adama mananaina aloha ka lavo le mananaina zay vo tonga le adama farany araky ny fanahy hamonjy izao tontolo zao zay zany zava-dehibe amin'ny anehoan'andriamanitra ny fitiavana satria adama sy eva nanota olona roa ihany tamin'ny voalohany zany fa kosa tonga ndraiky kosa adama farany raha dinihina zany ty zao namorona olona roa andriamanitra adama voalohany-dahy vadiny eva mananaina adama farany araky ny fanahy jesosy kristy tompo reo zany ny olona roa tsy adama sy eva akorina zay ne teo ihany fa adama voalohany sy adama farany toy izy atsika ny andininy 7 anambarana an'izany korintiana voalohany toko fa 5 andininy 7 amin'ny anaran'i jesosy ny olona voalohany avy amin'ny tany dia tany ny olona faharoa dia avy any an-danitra jereo say ny olona voalohany avy amin'ny tany de tany ny olona faharoa avy any an-danitra le teny hoe ny olona voalohany ny olona voalohany avy amin'ny tany de tany misy dika n'io teny io ny olona voalohany avy amin'ny tany de tany ina ny teny hevitro zany zany hoe le olona voalohany zay miforona avy amin'ny tany de nanana fiainany olombelona araky ny eto an-tany araky ny nofo araky ny an'izao tontolo zao fa le olona faharoa kosa de avy any an-danitra olona fiaino ny fanamasina raha vaketsika amin'ny te frantsay izy io de zao mivoalaza amin'ny korintiana voalohany 5 premier épître Corinthiens chapitre 15 verset 47 premier épître Corinthiens chapitre 15
verset 27, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Corinthiens, chapitre 15, verset 45. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. C'est pourquoi il est écrit, le premier homme, Adam, devint une âme vivante. Le dernier Adam est devenu un esprit vivifiant. Les gens vont être. Le volohany de lasa olombelona mananaina fa le adama farany kosa dia araka ny fanahiny andininy enina amby efapolo andininy fito amby efapolo azafady satria io zao manahirana antsika le premier homme tiré de la terre est terrestre. Le olona voalohany avy amin'ny tany dia mivela araky ny tian-tany araky ny nofo terrestre mana fomba n'izao fiainana zao. Zay zao ny andininy fito amin'ny efapolo. Le second homme est du ciel. Fanamasina no mamela azy. Tsy mitovy rao zany. Ny anankiray nivela araky ny nofo, nandeha araky ny zao tontolo zao, nivela tamin'ny faharatsiana, fa ny olona faharoa kosa avany an-danitra dia feno ny fanamasina. Toy izay tsika ihany ny tenin'Andriamanitra mba ahafantarantsika ny tena fipetraka zany teny zany. Korintiana voalohany toko 10:10 andininy 8:7. Anamarinany le teny hoe le olona voalohany avy amin'ny tany dia mivelony araky ny tantany, araky ny nofo, araky ny fiainany zao ratsy zao tontolo zao. Fa ny olona faharoa kosa dia avany an-danitra feno ny fanamasina. Ny andininy 8:7. Korintiana voalohany toko 10:10 andininy 8:7 amin'ny anaran'i Jesosy. Zay amin'ny tany dia tahaka ilay amin'ny tany, ary zay any an-danitra dia tahaka ilay any an-danitra. Fa tiatsika hoe izay amin'ny tany dia tahaka ilay amin'ny tany. Ina ny hevitra zany? Izay amin'ny tany dia tahaka ilay amin'ny tany. Korintiana voalohany toko 10:10 andininy 8:7 vakitsika aloha ny tapany voalohany satria efa mivakitsika izy io teo ny anaran'i Jesosy. Zay amin'ny tany dia tahaka ilay amin'ny tany. Izay amin'ny tany, olona marobe zany olona velo eto an-tany eto dia tahaka ilay amin'ny tany, tokana le ilay amin'ny tany. Izy ilay amin'ny tany Adama. Raha vakitsika amin'ny teny fransay izy io dia zao ny voalaza ny andininy 8:7 mba ahatonga antsika ahafantatra tsara ny tena hevitry ny fanambarany ny sotra masina. Premier épître aux Corinthiens chapitre 15 verset 48. Premier épître aux Corinthiens chapitre 15 verset 48, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Tel est le terrestre, c'est Adam, tels sont aussi les terrestres. Tous les habitants de la terre qui avaient péché. Zay rehetra nanota rehetra. Zay voalaza eto voalaza eto. Zay olona manota rehetra dia tahaka ny Adama voalohany izay nanota nanana fiainana ratsy. Zay zany ny zavatra voalaza eto. Ka tsy mahagaga zany raha ohatra ka izay. Ary eo amin'ny andininy faharoa amin'le 8:7 Korintiana voalohany toko 10:10 andininy 8:7 tapany faharoa. Ary zay any an-danitra dia tahaka ilay any an-danitra. Ary zay any an-danitra, izy zay hoe ireo any an-danitra zany dia tahaka ilay any an-danitra. Jesosy Kristy ilay any an-danitra. Ary izy ireo any an-danitra. Raha vakitsika ny tenin'Andriamanitra dia mizatra mahavariana satria voalaza eto hoe ary zay any an-danitra. Izy zany ireo any an-danitra dia tahaka ilay any an-danitra. Izy le hoe ilay any an-danitra, ilay dia mitokana izay any an-danitra maro. Ka izy ireo maro efa any an-danitra voalaza ao amin'ny Efesiana toko 2. Efesiana toko 2 andininy 4:5. Any andininy 5 antilatsika zao voalaza aloha mindininy 4 sy 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Andriamanitra zay manan-karena amin'ny famindram-po noho ny lehibe ny fitiavana zay nitiavantsika na dia fonimbola maty ny fahadisoana isika dia nahavelo antsika niaraka tamin'i Kristy fa savana amin'izay anareo. Voalaza eto aloha zany a fa le olona rehetra natao tao amin'i Jesosy niara-vombo taminy, niara-maty taminy, niara-vombo taminy, niara-maty taminy dia niara-nalevina tamin'i Jesosy
ary efa nitsanga tamaty sao de niara belaminy araka voalazy eo mandiny fahadimy io mianaran' jesosy hoe na dia fonombola maty mifahaditsoana isika dia navelo antsika niaraka tamin'i kristy fahasavina amin'jenareo andininy fahenina efesiana toko faharoa andiny fahenina ary niara natsangana isika ka niara napetriny any an-danitra ao amin'ny kristy jesosy mahavarina ny olona mino de mino fa rehefa natao tao amin' jesosy izy niara vomby tamin'ny jesosy tamin'ny fijaliana niara maty taminy niara nalevona de niara natsangana taminy ary nampiakarany an-danitra miaraka amin' jesosy amin'ny finoana any an-danitra eo akaikin'andriamanitra any an-danitra le olona mino zany a de mino fike fa any an-danitra izy ao amin' jesosy eo akaikin'andriamanitra ary ety an-tany kosa de mino izy fa jesosy ao aminy hoe tsy za tso ny velona fa kristy ny velona atao anatiko ka reo olona any an-danitra zany ary zay any an-danitra de tahaka ilay any an-danitra raha am'te frantsay izy io Corinthiens voalohany dimy amby folo premier épître aux Corinthiens chapitre 15 verset 48 Jean Volage tel est le terrestre tels sont aussi les tel est le céleste tels sont aussi les célestes tel est le céleste c'est Jésus-Christ et tels sont les célestes ceux qui sont déjà au ciel par la foi j'ai mis une fan d'antre satria Éphésiens chapitre 2 verset 6 Éphésiens chapitre 2 verset 6 nous lisons au nom de Jésus-Christ. Éphésiens chapitre 2 verset 6 il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Je relis. Dieu nous a ressuscités ensemble et nous a fait nous fait asseoir ensemble dans le lieu céleste en Jésus-Christ. Mazava tsara ny tenyandriamanitra fa miara-natsangana mpiaraka an-danitra ao amin' Jesosy a Jesosy kosa ato amintsika zava-dehibe zany le adama voalohany tondra fahafatesana adama farana mitondra fahavelomana ary atonga antsika ho any an-danitra ary zava-dehibe ny andiny sivy amby efapolo amin'ny Korintianina voalohany toko fadimy amby folo Korintianina voalohany toko fadimy amby folo andiny sivy amby efapolo amin'ny anaran' Jesosy mianaran' Jesosy manao ary toy ny nitondrantsika ny endriky ny amin'ny tany no nitondrantsika ny endriky ilay any an-danitra koa ninona ny hevitra zany i adama de rehefa nanota lasa olo araky ny nofo lasa fahavalon'Andriamanitra nanao fiainana tsy fanaraka amin'ny teny'Andriamanitra intsony de rehetra tsy mbola mahazo famonjena zany de zay mivolaza antony nitondrantsika ny endriky ny amin'ny tany satria nana fiainana ratsy tahaka ny adamo araky mampanota ny olombelona araky ny nofo rehefa nafahany de adama afara tonga zanak'Andriamanitra de manana fiainana tahaka ny any Jesosy Kristy tompona tonga zanak'Andriamanitra zay ny teny eto hoe ary toy ny hitondrantsika ny endriky ny amin'ny tany no hitondrantsika ny endriky ilay any an-danitra koa misy olona maro ny teny hoe aiza natanteraka an'izany zany ve ho vita satria nahoana moa Jesosy nge miteny Andriamanitra voalaza ny Galatiana toko faharoa andininy roapolo e Galatiana toko faharoa andininy roapolo amin'ny anaran' Jesosy vo miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fijaliana tsy za tso ny vela fa Kristy mivela atao anatiko fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo de velomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra efa tiaka notra ny teniny amonjy ahy velona miara vomy tamin'ny Jesosy miara maty le olona taloha afaka amin'ny tamandevo afaka an'le nofo misy fandrina tonga zanak'Andriamanitra zava-dehibe zany ny famonjena atao tamin'ny lalan'i Jesosy ny adama natonga antsika ho amin'ny mampanota teraka fahafatesana ara-panara nofo Jesosy kosa
nanafaka antsika amin'ny ota mandevo afaka antsika am'le ola araky ny nofo ary tonga antsika zanaky ny manitra tonga ola araky ny fanahy mazava tsara zany eo amin'ny Romanina toko fahadimy Romanina toko fahadimy ny andininy 10:12 zao mivolaza amin'ny anaran'i Jesosy nefa tsy tahaky ny fahadisoana ny fanomezam-pahasoavana fa raha ny fahadisoany anankiray no nahatonga fahafatesina ho an'ny maro maika ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fanomezana amin'ny fahasoavan'ny olona iray dia Jesosy Kristy no tonga ho an'ny maro kosa zao tsara eto tahaky ny fahadisoana tsy tahaky ny fahadisoana ny fanomezam-pahasoavana tsy mitovy zany a ny fahadisoana ny fanomezam-pahasoavana fahadisoana dia asa nataony Adama ny fanomezam-pahasoavana dia fanomezana mampona ho an'ny olona ratsy fanahy fa raha ny fahadisoany anankiray no nahatonga fahafatesana ho an'ny maro fandikany Adama ny lalàna nahatonga fahafatesana ho an'ny maro zareo tsara io teny io maika ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fanomezana amin'ny fahasoavan'ny olona iray dia Jesosy Kristy no tonga be ho an'ny maro kosa zareo tsara zany inakiray asa ratsy nataona le olombelona mihitsy nanao an'le asa fa eto kosa fanomezan'Andriamanitra hitondra famonjena ho an'ny maro Adama voalohany hitondra fahafatesana ara-panasy ara-nofo atonga ny olona vela tao amin'ny faratsiana Adama farany kosa hitondra famonjena noho ny fahasoavan'Andriamanitra hitondra famonjena fiainana andiny ny 4:10 Romanina toko fahadimy andiny 4:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe tsy tahaky ny avy amin'ny anankiray izay nanota ny fanomezana fa noho ny nataony anankiray noho ny sekony ny fitsarana ho fanamelohana fa noho ny fahadisoana maro kosa noho ny sekony ny fanomezam-pahasoavana ho fanamarinana zero tsara tsy mitovy mihitsy zany ny zavatra mitranga satria raha nataony Adama nanota ary tsy tahaky ny avy amin'ny anankiray izay nanota fanomezana ny anankiray zany nandifandikana asa nataony olona ny anankiray tsitsy nataony olona fa fanomezana dia anjarantsika manindray le fanomezana amin'ny finoana dia ao nosy ny fanambarana fa noho ny nataony anankiray no sekony ny fitsarana ho fanamelohana noho ny nataony Adama dia tonga fitsarana hoe mpanota dao ny olombela rehetra tokony very dia ahoana ny toy ny manaraka fa noho ny fahadisoana maro kosa no sekony ny fanomezam-pahasoavana ho fanamelohana fa na dia nanota dao lara ny olona rehetrarehetra araky ny teny ety fa noho ny fahadisoana maro kosa no sekony ny fanomezam-pahasoavana ho fanamarinana ny ao le fahotana fahadisoana olona marobe dia omen'Andriamanitra ny famonjena amin'ny lalan'i Jesosy hitondra fanamarinana zany hoe le olona mpanota aloha araky ny nofo ny ekena ho marina raha inotsika zany famezazany zareo ny ataony Adama voalohany sy ny Adama farany samy manana ny tena asany tsy mitovy ireo ny anankiray asa natolombelona ny anankiray asa n'Andriamanitra fanomezana raha vakitsika indray ny andininy 7:10 izao mivoalaza Romanina toko fahadimy andiny 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjakan'ny fahafatesana noho ny nataony anankiray maika ny nazahoany ny abeny fahasoavana sy ny fanomezan'ny fahamarinana no anjaka amin'ny fiainana noho ny nataony anankiray dia Jesosy Kristy eto zany dia mbola tsy mitovy ihany fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjakan'ny fahafatesana noho ny nataony anankiray zero tsara eo noho ny nataony Jesosy dia nanjaka ny fahafatesana ara-nofo tsy mana fanamasany olona fahafatesana ara-nofo dia ao nanotony zay nakazony maika zay makazony haben'ny fahasoavana sy ny fanomezana ny fahamarinana no le fahasoavana fanomezan'Andriamanitra sy fahamarinana zay mbola omen'Andriamanitra mamaim-poana koa
ho an'ny ola zay mino no anjaka amin'ny fiainana no ny nataony anankiray de jesosy kristy. No ny nataony jesosy kristy de noho le fahasoavana sy fanamarinana mamaim-poana ho any zay mino noho ny zatry nataony jesosy ho antsika vao teo amin'ny fidalina izy niara-maty tamitsika afaka amitamanandevo maty ampanota de natsangana miaraka am' jesosy kristy tompo tonga zanak'andriamanitra mipetraka ny-danitra ao am' jesosy eo akaikin'andriamanitra de ny akin'andriamanitra ho marina tonga zanak'andriamanitra ary natao ho an'ny olona mino rehetra zero tsara misatra miavaka eto de adama voalohany nanota tsisy akanavaka maty daolo olona rehetrarehetra mpanota teo an'andriamanitra meloka teo anatr'andriamanitra fa noho ny anankiray kosa adama farany jesosy kristy no fanavotatra zay nataony de tsy ny olona rehetra nahazo famonjena izao tontolo zao no mena famonjena fa zay mino ihany kosa no ahazo le fiainana hanjaka le fiainana itao zany fahafatesana manjaka de le fiainana kosa no azon'le olona zay ao am' jesosy nino an' jesosy toizatsika ihany andininy valambifolo romana toko fahadimy andininy valambifolo romana toko fahadimy andininy valambifolo aminaran jesosy koa tahakiny natongavany fanamelohana ho an'ny olona rehetra noho ny fahadisoana iray natongavany fanamarinana ho amin'ny fiaina kosa noho ny ny fiainana kosa ho an'ny olona rehetra noho ny fahamarinana iray jereo eto tahaka natongavany fanamelohana ho an'ny olona rehetra meloka teo anatr'andriamanitra ny olona rehetra noho nataony adama mpanota ola araky ny nofo fa valon'andriamanitra araka nyvoalazy eto andininy valambifolo io no ny fahadisonony iray no natongavany fahamarinana zero tsara eto no natongavany fanamarinana ho amin'ny fiainana le fanamarinana de mitondra fiainana mandrakizay ho an'le olona fiaina kosa ho an'ny olona rehetra noho ny fahamarinana ray mafiratra be i adama nanota tahaka ny fahadisony adama de natao mpanota daolony ny olona meloka teo andriamanitra fa noho ny fahamarinana ny olona ray jesosy kristy tompo jesosy kristy tompo de nitandrina ny lalàna rehetra ny didy rehetra tsy ho azy nanaovany an'io fa ho azy sy ho anao tandremany daolo nanakato andriamanitra ny aino an'andriamanitra na raha ny daolo ny tenin'andriamanitra rehetrarehetra de ny aken'andriamanitra ho marina izy azay fahamarinany jesosy kristy tompo zay de nomena antsika azay natonga ny tenin'andriamanitra any amin'ny jeremia 3:20 izy fanambarany teo zao jeremia 3:20 ary andininy fahaenina jeremia 3:20 andininy fahaenina amin'ny anaran' jesosy amin'ny androny no amonjena ny joda sy andrininy israely fa izay ary zao no anarany zay hanolonana azy iave fahamarinantsika jesosy no fahamarinantsika satria izy nitandrina ny didy ho antsika fa raha itsika ihany tsy mahatandrina ka zay ho an'izay milo ka miaiky ny fahadisony mifona amin'andriamanitra mino ny filazantsara ny famonjena na de atao hoe maty ara-panazy izy de men'andriamanitra azy mifanamasy satria tonga zanak'andriamanitra izy araky ny ten'andriamanitra hoe satria zanaky ianareo de ny raha andriamanitra ho ampontsika mifanahany zana miantso hoe abaray eo galatiana toko faefatra andininy fahaenina ary tsy zay ihany fa ny ken'andriamanitra ho zanaka de meny fiaina mandrakizay amy lalan'i jesosy satria jesosy le fiaina rehefa tonga amintsika jesosy de manana ny fiainana azay zany natonga ny teny eto andininy 20 ty amin'ny anaran'i jesosy amin'ny romana toko fahadimy andininy 20 koa tahakany natongavany fanamelohana ho an'ny olona rehetra noho ny fahadisoana iray mpanota fa val'andriamanitra meloka teo andriamanitra noho ny fahadisoany olona anankiray de adama voalohany tahaka an'izay ozy izy zany no natongavany fanamarinana ho amin'ny fiainana kosa ho an'ny olona rehetra noho ny fahamarinana ray omena fahamarinana mamaim-poana de fahamarinan'i jesosy le olona mino am' jesosy mena zany hoe fanamarinana zany
ary mba azony fiainana ajareo tsany indininy valo amby folo io de tahako zany ko no natongavany fanamarinana ho amin'ny fiainana kosa ho an'ny olona rehetra no ny fahamarinana ray saingy zao tsy ho an'ny olona rehetra eran'izao to zao ho any zay mino mbola veriko any ho any zay mino fa ny adama nanota maty dao no rehetrarehetra tsy isan-kanavaka fa ny amin'ny famonjena nataon'le adama farany kosa de zay mino zay natonga ny tenin'andriamanitra hoe fa toy zao no noitiavan'andriamanitra zao tontolo zao no meniny zanany laha toko mba tsy ho very rehetra mino azy fa hana fiaina mandrak'izay fa andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho am'izao tontolo zao hanameloko zao tontolo zao fa mba hamonjeny zao tontolo zao anjarantsika zany mino firazany zany famonjena mamampony zany vakitsika ihany koa ny romanina toko fadimy ihany romanina toko fadimy andiny sivy amby folo romanina toko fadimy andiny sivy amby folo aminaran'i Jesosy fa tahakany nanaovana ny maro mpanota noho ny tsy fanarahan'ny olona ray nanaovana ny maro marina kosa noho ny fanarahan'ny anankiray noho ny tsy fanarahan'ny adama voalohany dia voalazy eto fa tahaka nanaovana ny maro mpanota dao no laretreritra noho ny tsy fanarahan'ny adama fa noho ny fanarahan'ny olo anankiray kosa de nakeno marina zay rehetra mino ao am' Jesosy mazava tsara ny teny eto amin'ny anaran'i Jesosy fa tahaka nanaovana ny maro mpanota noho ny tsy fanarahan'ny olo iray nanaovana ny maro marina kosa noho ny fanarahan'ny anankiray kanefa io maro olona mino ny andiny roapolo ny anaran'i Jesosy romana toko dimy andiny roapolo ary lalàna de niditra koa abeany fahadisoana nefa teo am'izay biazan'ny ota niseho ny fahasoavana no ny oarany fahasoavana be lavitra lalàna de tsy voatandrin'ny olona de niditra ny fahotana ny be dehibe eran'izao tontolo zao fa noho ny am' Jesosy kosa zero tsaro nandininy roapolo ary lalàna de niditra koa no abeany fahadisoana nefa teo amin'ny zay ny abeazan'ny ota ny oarany fahasoavana be lavitra ny tombo mifaratsina ny tombo mifaratsina nefa noarany fahasoavandriamanitra zany am'janitsika tandranesy an' Jesosy Kristy tompo zay mazava-dehibe ny amin'ny hoe adama voalohany sy adama farany fa fisavan'andriamanitra eo amintsika rehetra ade mba ho tanteraka amintsika ny vokatry ny fanavotsy nataony adama farany de Jesosy Kristy mba tonga antsika ho marina andray ny fiainana amin'ny alalany satria mandrak'izay ny famindram-pon'andriamanitra amen mivavaka tsika saotranao zay andriamanitra famindram-ponao saotra ny fanazavana zay nomena ady misaotra ny fanandraisanao zany mba handray ny famonjena sy fanamarinana amin'ny alalan'i Jesosy adama farany ny tsiray avy ho anao ny dera saotra ny voninahitra andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy tompo saotra andriamanitra amen alleloia veloma mandram-piona fosavan'andriamanitra amintsika rehetra amanaraka raha tsika liditra amin'ny fanambarana hafa ny anaran'i Jesosy amen